ary araka ny voalazan'ny président teo maro tokotra ny zahay tsy nilatsaka tamin'ny anarany izany MAPAR izany satria samy manana ny heviny ny olona rehetra samy manana ny fanerena kanefa zany tsy filatsahana amin'ny MAPAR zany tsy midika fa tsy alany le olona ka zahay moa zany proof toka mitenda ary manaova volombelona amin'izany toejavatra zany ny filatsahako tany Analalava. Misy candidat MAPAR tao kanefa adiny mpianakavy izy io nalany na tsy lany mpiavana dolony rehetra ka ny amanokana zany talohany nisiny zao fifidianana zao dia efa mifampiresaka tamin'ny ekipan'ny présidence izay hoe mikasika an'izay fiaraha-miasa zay ka tamin'izay moa zany zareo nangataka hoe ba ndao iaraka ilatsaka MAPAR. Tamin'izay moa zany ny olona rehetra samy manana ny vetsovetsom-pony samy manana ny tiany atao dia nilatsaka tamin'ny anarany antoko parti social-démocrate ny tenanay Psd zany Psd ny Psd Tsiranana ka revolany dia nitana ny tenina atao dia nanatona ny MAPAR izay nifampiresaka tsara tamin'izareo ary sorana ihany koa zareo nandray ary nanokatra varavarana satria mazava tsara ny vola teo tsy ny loko no ny fidirana vahoaka malagasy fa ny olona ary ny olona samy lany dia nifanaraka iaraka amin'izany MAPAR zany satria ny hevitra no iarahana zay zany mahatonga anay raha ohatra hoe miteny hoe nitambazana tamin'ino na nitambazana tamin'izao tsia eto amin'ny teny mazava tsara tsisy vola azo na tamin'ny nandritry ny fampielezan-kevitra zany na taoriny fampielezan-kevitra dia tsisy vola azo na tamin'iza na tamin'iza ka ny tena hevitra ny tena manokana no nanatonana iara-miasa amin'izany MAPAR izany.